Pinanunandana Makirifiri Rajanatina Sizaka Ifaujiana Maisina Imanutidinana Saitena Mami Swavuku Nituntulu Nirudanaku Fakarfa Ajimaricha Imanandalalana Si chafi chafara Maniniwana Anatin mafyasa Ichanganizani Azuantuka Ifitundani Ichakayana Adadani Masumi Ansuiti Susi Amaliana Ansuya Wizi Aminyaki Faujina E Amunzana Amunziana Tatani Sana Amakuki Ikuni Fitula Tupana Aliro Feli Sirajapu Ademanta Tia Meli Nana Adana Adamalicha Mananana Sijati Chatsara Numanini Wane Abadi Makasa Ikichangani Sani Ademani Cha Sabilirana Ademani Cha Mananana Sijati Chatsara Numanini Nani Makasa Ikichangani Sani Ademani Cha Sabilirana Ademani Cha Mananana Sijati Chatsara Numanini Nani Makasa Ikichangani Sani Ademani Cha Sabilirana Yavunavu karati ufati Rengi rengi kara tumbani tani Rati baba kara Tidiran kusa Yavunavu karati ufati Rengi rengi kara tumbani tani Rati baba kara Tidiran kusa
ever now. Even to know I'm was running now, yeah. Amara imetula buramane, malamanye, etia muntani. Running now, ha. Amara imetula buramane, malamanye, etia muntani. Levera nunca, famangante. Nevera abato, famula utenuka. Nevera, famangante. Nevera, famula utenuka. I am now, funny up and down. Even now, I'm also beautiful. I've been now, we want. I am now, I'm also funny up and down. Even now, I'm also Daily hand and over saying a teeny bandar. T-shirt the local siam. Baby, as a baby. You gonna be now, we want. I am now, I'm funny up and now, funny up and now, you want to know, you will have been out.
My dreams shine above. Scenery designed by you. Like your love, sakatala tinggi pamu semua. Siap itu desain atau sifatu yang mengenai berbicara memusik di fana. You know the feeling that's my life takes you inside. I'm such a little fool. Mana the birth of mana. You believe, fiai aku tumpuk tawa bina. See the day, you know the night, say I know. See what you say, fiai aku. Starry night, mana the world from mana. You believe, fiai aku tumpuk tawa bina. See the day, you know the night, say I know. See what you say, fiai aku. Starry night, summertime. See what you saw me, we are starry night. Mana the world mana. You believe, see I now. See the day, say I know. See what you saw me, beyond that's a story now. See what you saw me, beyond that's a story now. See what you saw me, feeling cool. Eny ary faly miarabantsika rehetrarehetra amin'izao ora izao. Miala tsiny fa somary niresaka teo fa ady mandray vahiny manakaja samy mba tonga aty an-trano dia Quand j'ai ouvert ma société, en fait, je manque. Dia tsy maintsy manonona fiarabana ho an'ny vahiny ka ny teniko voalohany dia manala satroka tanteraka ho an'le zandry nodimandry tany Tamatavy
ary noho ny firefitry ny vasin'ny zandary dia tany amin'ny tongony no voa ary maty no nindratsana azo azy io tanora io. Androantsika dia iresaka momba n'io grevy io mazava ho azy. Iresaka ihany koa tsika momba ny tany Afrique du Sud mba ahafahantsika miresaka sy matsapa ny zavatra mitranga. Ny zavatra hitako aloha hatreto rehefa tsy miteny momba ny Afrique du Sud intsony filorirako ty malala dia tsisy nanana vaovao intsony zay natsapako hoe eto ihany ka ianareo no mipikeny vaovao fa mody any ambadika ihany nareo no misilitika hoe source près de l'enquête. Ka raha ohatra nareo nanana mety efa mba nahavoakanareo takizay. Ka iresaka an'io tsika le volamena 73,5 kilo. Bon, anomboka ny araky ny fanaovantsika azy isan'andro dia nitatasika no anombohantsika azy. Ka ny lohateny dia ny hoe mila fivana. Ao anatin'izany koa tsika sady iresaka ihany koa ny hoe mila fivana zany dia iresaka ihany koa tsika ny hoe ny atao ihany no miverina. Mila fiovana ny atao ihany no miverina. Ino ny ifandraisan'izany ary inona ny tokony anombohana ny tatasika zany. Araky ny fantatritsika dia ny zavatra mitranga amin'izao fotoan'izao dia mafanafana ny tanàna ary tsy afenina fa somoepiseby daholo ny ray manontolo. Ao no mieritreritra hoe lasa vety, vita vety. Ao no mieritreritra hoe voatazona vety sa ahoana ny fandehany ity, inona ny solution, inona ny issue, aroso ve ny fifampiresahana sa na fifampidiniana sa inona ny tokony atao, mitady ny solution zay tokony atao na ny résolution zay tokony apetraka amin'ny fitondram-panjakana. Ny mpanohatra ihany koa dia manohy mafimafy ny tolona ary mihamafy mihamafy manao karazana effet de boule de neige. Enam-piodinana eny mitombo ny kila araky ny fahitana azy satria tonga ho azy misy zavatra naturel miditra miaraka ao anatin'le tolona na le événement na le révolte. Pour l'instant, j'appelle pas populaire, mais une partie, une frange de l'opposition zany. Ka ny daty lehibe hoe isehoana fanondroana zany dia ny rapitso eo Ambohijatovo. Inona ny tena antony natongavana tany amin'izany lalana izany? Raha tamin'izany andro raha matoa lalatina rehefa miteny dia hoe tsy mahay maka lesona, tsy mahay maka lesona. Samy nahazo an'izany daholo na ny io andro rajelo io ary rehefa tamin'ny transition ka niady tao izy da asa koa moa tsy fantatra zay nampiady azy tao. Nahazo an'izany daholo ry hery rajonary mampiana, ringara valomanana, tsy mahay maka lesona. Asa nga lalatina zany tena mahay maka lesona be mihitsy ary mampitolagaga satria rehefa tonga teo amin'ny fitondrana lalatina, totra ny adin'ny lalatina raha kotondrazafy daholo le lesona men'ny olona ary na le lesona tazominy ary indrindraindrindra le lesona zarainy tamin'izany andro zany. Maro ny tonga saina ary maro ny gaga hoe toa nivadika gira. Atao hoe mivadika gira zany manko le toka mivadika vinaigre rehefa ao anaty vavony, toka basse qualité izy zay, matoa tonga amin'izay ary mivadika gira hoy ny malagasy ary sary devonina izy amin'izay fa ny tena solution aingana indrindra rehefa izy nitratran'izay hoe mivadika gira zay dia alao mandoa. Tonga dia loarana mihitsy dia mandoa. Ka ohatran'izay imazin'le mivadika gira zay ny zavatra mitranga amin'izao fotoan'izao. Ao no mitaky fiovana, ao no mitaky fialana, ao no mitaky ny tsy janonana zany fitondrana zany intsony ela eo amin'ny fitondrana satria marina kosa aloha raha vao nanomboka tsy ampiray volana akory tany amin'ny taona 2014 dia efa mivadika gira
Andriamatoa Andry Rajoelina, ary ny décision niraisin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina dia mivadika gira daholo. Niakatra ny vary, niakatra ny menaka, na ny yaourt ara niakatra, ny siramamy, ny mofo gasy, ny ramanonaka, ny vary, ny araky ny vazovazo teneniko hoe na ny vehivavy teny tsara lalàna ara ny lafo, niakatra koa ny vidiny, satria samy maka an'izay entana midiny. Ka afa-tsy ny ho an'ny mpitondra fanjakana tsy niakatra ny fiainana ary tsy hita ny fiakaran'le izy, satria ny vola niditra tao am-paosiny dia niakatra ny fidiram-bola tao am-paosiny, ka tsy mifanaraka tamin'ny fiakaran'ny vidin'entana sy ny fiakaran'ny vidim-piainana ho an'ny malagasy. Ary tamin'izany ny tena dia efa nisotona lakolosy hoe orzalahy, tsy ho lasa lavitra anie nareo raha izao ny fandehany. Orzalahy, ino ty tomobile na i Trump ara tsy manana ny tomobile entinareo, na Emmanuel Macron ara tsy manana ny tomobile entinareo. Kanefa na izany na tsy izany, tsara ihany ny mahalala fa tamin'ny androny izany Andry Rajoelina izany tsy teo amin'ny fitondrana, izany lalatiny izany tsy teo amin'ny fitondrana, dia exactement ohatran'izao ataon'ny timma izao no nataony. Ka nijoro na nome lesona, nijoro ho mpanome lesona, nijoro ho mpanakorotana, nijoro ho mpanao révolution fasitosy. Ty atsangatsa-manorana rehetra ity dia hatramin'ny milalao faty, entiny eny amin'ny 13 mai, ambenany eny amin'ny 13 mai, zao vitan'ny olona nanao amin'ny provocation, maty ny zanak'olona, ary zavatra tsy fantatry, tokony ho fantatry ny malagasy fa tsy vao io no nisy maty novononin'ny gendarme. Ao koa ngia meso any tany Brickaville, ary mbola nisy hafa koa talohan'io, mbola tsy fantatra fa dia lazaina fa nadiadiana foana no lazaina. Mora be ny mahafantatra hoe iza no nitifitra laisany. Isaina fotsiny ny cartouche nivoaka tao amin'ny magasin, dia fantatra hoe iza no nitifitra ary balan'iza inodoiny. Fantatra anie izany, mora izany. Fa ny zavatra marina dia izao, tsy afaka niady amin'ny zandary mihitsy i Andry Rajoelina ka andeha hanasazy ny zandary. Izany hoe ny zavatra mitranga izany amin'izao dia tena exactement tamin'ilay andro fahiny hoe tsy afaka ny andeha hanasazy Andry Charles mihitsy colonel Andriamatoa Ravalomanana, fa dia voaterin'ny trèfle, ny andron'ny roketa nitsipika teny Iavoloha dia nitsoaka. Izay koa raha ny fahalalako azy sy ny fahitako azy à distance eto no iandrin'ny Andry Rajoelina. Fa la seule différence, hitsoaka mialoha i Andry Rajoelina, izay no mahatonga anahy hiteny hoe ny teo aloha ihany ny miverina, ambeno mafy ny aéroport, ary tokony ho sarotiny mihitsy ny mpiandraikitra eny amin'ny pafy fa azo raisina sy ny eny amin'ny zandary eny amin'ny aéroport fa azo iraisina ho mpiray tsokombakomba amin'ny zalary eo, raha sanatria indrindra fa le iray civil, les compagnons natanakavanany Andriamatoa Andry Rajoelina, dia mamy Ravatomanga izany no tiako tenenina eto, tsy tokony nisy tafatsoaka ivelan'ny Madagasikara. Marina fa mbola hoe misy miteny hoe manomboka izao tontolo izao, fa raha izao fandehany izao, araky ny teneniko tamin'izay andro izay hoe misy fotoana, misy moment de ralliement, mitolona izay fanaovan'ny rehetrarehetra dia manomboka eo mibotsina ohatran'ny karibonetra, ohatran'ny nasiana karibonetra nisan'ilay vahoaka makeny Analakely, ary tsy ho tananao izy amin'izay. Ny akama manokana moa dia efa nametraka hoe tsy makeny Analakely na makeny amin'ny 13 mai ihany ny important, fa afaka koa tsika tonga dia mivoaka eny an-dalambe, manao izay tokony atao, manakana an'izay tokony hanakana, fa ho avy ny fiovana ary tsy ho ela. Natao ihany no miverina satria
manomboka ivoaka amin'izay ny dabapako, manomboka ivoaka amin'izay koa ny barazy fisavana eny amin'ny fokotany, ary efa manomboka koa ny fanaovana recrutement ny gros bras teny vato teny omoaly, ka fantatra amin'ny ngiabota be ohatran'ny trozona ngiaraso marimaky iny nanao azy, fa tokony ho fantatritsika ary tokony ho fantatry ny vahoaka ihany koa. Mila raha maso tanteraka zany ny olona ohatran'ireny, mila raha maso ihany koa ny olona notononoko omaly, satria dia tena fanetry-ben'ny firenena. Ao anatin'izany reny ry Zanora Mambazafy, ry Lola Rasomaro, ry Luka Ratsimbazafy, ry Sylvain Rabetsarona, mila raha maso daholo reny, satria ry Frank le Grand amin'ny fihetsika sy ny zavatra ataony. Raha manana fakan-tsary nareo dia alaivo sary fa fanetry be ny firenena reny, ary tsisy zavatra ataony reny afa-tsy ny manao fiainana. Mila fiovana ny vahoaka malagasy satria ny zavatra tokony ho fantatritsika rehetra dia izao: tsy ny mpianatra irery ihany no mitaraina amin'ny fijaliana, fa izany no teny anareo fa na ny mpianatra malagasy, zanaka malagasy mianatra ty an-dafy raha te hidirana fahoriana, satria ny fidiram-bola ny dada, ny fidiram-bola ny neny dia niala teo an-tanany, ny tany kely izay mba hananany tena, ny fananana izay hananany tena dia lasa nampitondra fanjakana, na izaho ara tompoko, izaho ara victime an'izany. Taniko efa telo hektara mahery eny Ambobao nalainy io fitondram-panjakana io, amin'izao tsisy fanazavana, tsisy ninona. Tonga dia azony ny tany, ianao efa nanamainty milaly ny tany teo, nanao mise en valeur sy ny karazany, tonga dia normal be zany raha ohatra ka maro ny malagasy no mitaraina, ary maro ihany koa ny malagasy no mila fiovana, satria araka ny teneniko teo, lafo ny vidim-piainana, lafo ny sandan'ny fianarana, lafo ny sandan'ny jiro, lafo ny sandan'ny rano, ary efa niteny aho omaly hoe au delà niny hoe faly isika menakavy fa hoe io le fanjakana fa midona mirindrina amin'ilay banky mondiale, fa au delà niny dia miteny amintsika menakavy aho hoe ho sahirana tsika satria tsy ho voamaitrizen'ilay fanjakana ny fiakaran'ny fanamboarana ny grille tarifaire ny JIRAMA amin'ny alalan'ny hoe mba tsy isian'ny inona izy teo, tsy isian'ny fiakarana brutal na fiakaran'ny rano sy ny jiro any amin'ny inona izy teo, mpanjifa. Kanefa na izany na tsy izany dia efa mampiomana antsika tahaka ny nampiomanako anareo tamin'izany andro hoe any amin'ny 2021 any anie volana janoary, febroary na martsa au plus tard dia tafakatra ho 25 000 ny euro anankiray. Inona ny dikan'izay? Ny dikan'izay dia hiakatra daholo ny vidin'ny entana rehetra ka izay manana entana amidy dia afaka mampiakatra ny entana amidiny, fa ny tsy manana entana moa zany dia inona ny zavatra ataony? Misubira, ary ireo olona tsy manana entana amidy ireo, ny ankabeazan'ireo dia mahatratra ny amin'ny 2.70 isan-jato ny malagasy izay tena miaina ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka. Izany hoe ireto 9 isan-jato zany no miaina ao anatin'ny opulence, ary miaina ao anatin'ny fiainana tsy azonao eritreretina mihitsy ny vola sy ny fananana, ary indrindrandrindra ny harena lalaovin'ireo 9 isan-jato ireo. Jereo fotsiny fa ao anaty gouvernement ao anatin'ny fitondrany Andry Rajoelina io dia miainga avy ao amin'ny Andry Rajoelina sy Mamiravatomanga dia mierikerika ianao vao mahita hoe iza indray mety ho valabla amin'ny harena sy ny fananam-bola amatapitrisany amina miliara
euro na dia na dollara. Mierikerika ianao ary mino fa tsy mahita ianao. Nefa na izany na tsy izany, ireto ambany koa nefa tsy manaiky fa tonga dia efa manao ny tranony joalajoala. Zay no mahatonga an'ireo zandarindreo masika satria sao dia sanatria mialy andro rajoala ka tsy vita ny tranony jeneraly. Jeneraly teneny koa jeneraly Ravalomanana zany. Ary raha ny fandehany vaovao dia mijoalajoala ny trano amboarina eny Ambohimanga, akaiky ny fiangonana moa izany. Raha ny fandehany vaovao, maromaro ny trano building ajoron'ny Ngara-Vatomanga ao Ambohibao. Maromaro ary niova nanaovana projet immobilier villa luxueuse eny Ambohidratrimo, eny amin'ny fanaovana golf. Ka dia anjarantsika no mieritreritra ao anatin'izany fa ny olona ao anatin'ny 12 taona mahavidy harena ary mahavita harena ary mahavidy ny ain'ny malagasy, mahavita mitifitra, mahavita mamono, mahavita managadra, mahavita mambotry, mahavita mampahantra. Inona sisa ny tsy vitan'ny rahalahy? Nitazona ny fitondrana eo am-pelatanany satria ny lalana dia efa makany, ny lalana ataon'ny vahoaka, hitondran'ny vahoaka. Eto zany dia mametraka tsara mihitsy, avahako ao anatin'ny hetsiky ny vahoaka mety safidy amin'ny hoe iza no mitarika na hoe iza no mitondra ny tolona. Na hitarika fa 100 eo ary ianao ka rehefa tsy tonga ny vahoaka dia veloma, rapitso indray miona hoy ny fiteny. Fa ny andraisako ny lafiny amin'ny aty an'ny vahoaka, ny resahako sy fanomezana tsodrano amin'ny zavatra atao. Raha iny ianao ka hoany rapitso, tsara tsodrano ry tompoko ary tandremo tsara, jereo ny asiana ny tongotra, jereo ihany koa ny lalana fodiana satria ny etsy an-daniny, ny etsy an-doana dia efa nilaza ary niozona fa tsy hiala ny fitondrana izy nafaton'olona mikararana ara. Efa filazana izany tamin'izany andro hoe raha sanatria ka misy ny tranga amin'ny tolona izay mety tranga ataon'ny vahoaka dia ho rapida koa ny valikafatra ary tsy ho refesy mandidy ny valikafatra avany. Malasa saina ilay fahatongavan'ilay hoe basy na fitaovam-piadiana telo conteneur. Malasa saina mihitsy iny satria tadidiko ilay fihetsiketsehana teny Ivato tamin'ny andro ny fifidianana, nampisehoana fitaovam-piadiana mahery vaika tamin'izany andro ary ireo tokoa izy ireo fa tonga nampirantirantiana teo Mahamasina tamin'ny prestation de serment ny Andriamatoa Andry Rajoelina. Samby nahiditsika menaka hoe avy aiza ary avy any ambanin'ny tany ve sa nalatsaka avy any an-danitra no nahatonga avy an'itony zavatra itony. Mba hahafahantsika mahalala hoe tsy teo amin'ny fitondrana ary izy fa premier ministre fotsiny izy tamin'izany dia vitany no nampiditra ireny fitaovam-piadiana mahery vaika ireny fa rehy maika ve fa efa izy ny eo amin'ny fitondrana ka tsy ho vitany ny ahatonga an'izany zavatra rehetra izany mba hahafahana manakorotana sy miterroriser ny vahoaka malagasy. Izay no nanaovako hoe mila mitandrina ihany tsika ary arao ny baiko ataon'ny mpitaritolona. Izaho moa fantatrareo ny hevitro par rapport amin'ireo mpitaritolona ireo tsy dia mety amiko fa rehefa ataony ilay izy dia mampety ny rapitso ny filazako azy fa dia hoy aho hoe tsara tsodrano, ataovy fa mahasoa ny rapitso izany ka dia izay no azoko tenenina ny amin'ny
dia mitantasika aloha ity ity dia ho atolotra an'le ranabaviko ay tamin'ny efa elaka dia efa misy nyresaka hoe karosserie dia mba ho atolotra anazy ity hoe mba hanana courage izy amin'ny tolona rapitso dia za tsy izy fa ty kosa mba mandokandokanao fa tsy le hoe mirodana dahoary. Felanonirina tena potika stara taminao kisedrasedranaro ny fanena de kisipafona tramin'izao fattandremelao krisy alandray andro da tsipalebanindray avy eo zao mikosoko amlatsy vazivazy karosserie manitakireo aokialatsiana dino ity rapity diimny malana ramona mamity tsy misy hafa masoanio fa misy manjamanja misipanareo manjaletsy sipakely manjaletsy zazavavy sipatsimba mampirafy sady tsotra tsinga manjaletsy sipakely manjaletsy zazavavy tsara letsy sipakely mitsikitsiky manjakely ozy titako mame tsara letsy sipakely malala bizay tena tsy voiko misy zavatra tsy afozako azy tena zavatra manokana matsiro tsy voasolo rasany vehivavy hoaiko sedrava ny fiarananay fa tiako tena tiako zay malala bizay tsy misy hafa masoran'io Lambuda sipahafa tsisy solon'io manjaletsy sipakely manjaletsy zazavavy sipatsimba mampirafy sady tsotra tsinga tsara lesy sipakely very alala mialaminy manjala fanampy zany Sina taratasy fa tonga de fasafasy tsara lesy sipakely na de misy kitrakitra azadino sipa rehefa mankafitsy samba fa misy zavatra manokana koe tsy afoizan'io sipioaniana ataovianana ataovy mankafy fa ny sipa rehefa mankafy de tena mity tena tsy laya maro minery fa perteo elaka nasiosanatry manjaletsy sipakely manjaletsy zazavavy sipatsimba mampirafy sady tsotra tsinga tsara lesy sipakely manjaletsy zazavavy tsara lesy sipakely tsikitsiky manjakely ozy titako mame tsara lesy sipakely very alara mialaminy manjala fanampy zany
Sinasina taratasy fa tonga de fasapasy tsara le tsisimba kely. Sipakely tsy miafy, sipakely tsy mampirafy ary sipa tsy migiafy. Koa sy dita koa mamelo ozy izy, fa koa arosy rima mitaka reny ozy. Marina ary nisan'ny Ainga dia anisan'ny artista tena mahay ary io moa zay foana manomboka izao vao midécouvrir anazy no tena zany iry zany efa ela. Ny grevy, ny resaka grevy ny mpianatra. Araka ny lazaiko hoe tsy ny ray aman-dreny ihany no sahirana amin'ny fidiram-bola ao anatin'ny fiainana an-tokantrano. Fa ireny mpianatra ireny koa dia manana ny fiainany any amin'ny université any. Manana ny besoin izy ary manana ny sakafo tokony hohaniny isan'andro satria ireny mpianatra ireny no avon'ny firenena. Mba azonareo eritreretina ve ny fiainana manodidina ao anatin'izany hoe tokantranona mpianatra any amin'ireny université ireny, raha ohatra mipetraka any amin'ireny cité universitaire any Ankatso, any Votovorona, any Tamatavy. Tena sahako miteny anareo fa raha olona efa zatra amin'ny fiainana miadana tsy tafapetraka ny 2 andro ao akory satria na ny jiro, bricole, ny WC zany moa dia tsy lazaina intsony any amin'ny 100 metatra dia efa maheno ny fofona. Raha ohatra ianao mifanakaiky amin'ny WC na ny toilette ny chambre anao dia tadidio fa vita kabary ao anao mandrapatapitra ny fianarana. Mijaly ny mpianatra malagasy satria indraindray na ny ora andehanana any am-pianarana raha misy an'izany hoe amin'ny 9 manomboka ny koro ary tsy tapitra raha tsy ny hariva amin'ny 7 hariva. Ny sakafo amin'io tapa-kibo, ny sakafo amin'io raha tonga ao an-trano tsy mandeha ny courant satria samy malala daoly an'iny ressort manana an'iny daoly ny mpianatra. Tsy afaka manao révision ianao satria tratran'ny délestage. Tsy afaka mahandro sakafo ianao satria tsy mandeha le résistance. Tsy afaka amin'ny fanadinana ianao ary raha vao midouble fahantelony dia voaroaka mihitsy ao amin'ile université. Zany hoe tena sahirana tanteraka ny mpianatra. Ka ao ny voatery sady mitady vola, no mianatra, no miasa, tonga ny résultat savolaina raha afaka. Ny bourse izay nampanantenan'ny fanjakana amin'izao fotoana izao izy dia milaza indray atsipiny any amin'ny filohan'ny université na ny recteur no tsy mizara ny bourse. Dia asa angaha raha mitovy an'izay Tamatavy, mitovy amin'izay angamba ny Polytech eny Votovorona, mety mitovy amin'izay koa angamba ny hafa fa raha ny fahitako azy aloha dia tsy valable zany satria raha ohatra ianao milaza hoe tamin'ny volana Jolay 24 dia efa lasa, tsy nanara-maso ianao zany ary tsy vao izay io mpianatra io menomenona hoe tsy tonga ny bourse, tsy tonga ny équipement, ka izao ianao vao mitatatata ary rehefa mivoaka ny mpianatra noho ny fahatezerana dia forcenao hiboka fotsiny ao anatin'ny université ao dia tsisy mahita ny fahatezeran'ny mpianatra satria resaka guerre de com foana io. Marina fa afaka manao grevy ny mpianatra ao anatin'ny faritry ny université izay tsy azony mitafika hidirana kanefa tsy voaindemindeny mitafika avy amin'ny andro ratsy olona no nanao violation an'izany hoe espace na limity tsy ahafahan'ny miaramila miditra any amin'ny
anjery manontolo zany na université. Tsy ndray mandeha nisy voasambotra tamin'izany ary tsy ndray mandeha nisy maty tamin'izany. Ka eto tsika raha ohatra migrevy ny mpianatra dia misy ramatoa moa ny izy dia mijoro mpananatra foana izy zany ary tena à la seule différence hoe ao anatin'ny fitondrana izy ka eo amin'izay no ahitana hoe misy limitiny kay le vavabe fahiny ay le olona kay limité ihany rehefa natao ny kôty satria ity teny ity dia mampatsiahy ny teny sy ny vava maromaro nataon'izany ramatoa zany tamin'izany andro ka nanaovany fihetsiketsehana izay ho averiko eto moa zany le izy dia mba hoenitsika menakavo hoe nisy an'izany tokoa nataon'ny kely iny fa hoe tena mba fa ahoana ary no adinontsika zany kanefany alao avoakatsika eto dia ho lazaintsika eto hoe nisy an'izay nataony ramatoa lalatiana ary vao moaly izy ity sahandroany ahafahantsika mahalala hoe tsy miainga le manipulation izay zahana apetraka avy amin'ny fitondrana. Ndao arenontsika eo amin'ny 10 seconde eo izy ity na 20 seconde raha be indrindra. Ndao ary. Eo mahaliany manamelika indrindra ny fanimbana entana, ny fanimbana zay aloha zany voalohany. Manamelika izy zany ny fanimbana entana ary raha tary amin'ny tatasika moa tsika ny teny hoe ny atao ihany no miverina dia mampalahelo tena marina tokoa aloha fa raha nisy ny fanimbana entana dia fanimbana toeram-pianarana izy iny raha izay ngamba no ilazana kokoa fa tamin'ny andronareo ny lalatiana Rakotondrazafy eo taminareo nanao ny tolona 2009 ane ka ny fananan'ny malagasy ane ny potehinareo ny ravahinareo e dia androany ve ianao niteny hoe manamelika fa taiza ianao tamin'ny 2009 tsy nanamelika ny fandorana ny tiko sy ny magro sy ny gros rehetra tamin'izany taiza ianao tamin'izany fa toy ny solitika faly ery ianao vita ravalomanana ary nandindihy mihitsy ianao tamin'izay oro zay fa ity zavatra ity ne ty R plus 3 ty ne mbola amin'ny fanjakana ty mbola tsy lasa lavitra le mpianatra fa mbola manao avertissement fotsiny izy dia ianao ve nanao taimbava amin'izao fotoana izao hoe manamelika sao dia mba diso adresy le fanameloanao fa za zany tena miteny te hiteny ianao aho hoe mitsotra indrindra fantatro tsara raha matokely ny fitsaram-bahoaka dia mbola tsy ngedangeda mbola tsy matevitevina itolona io mielady an'izao sao dia manao indroa mahita amin'ny maizina taka n'le tao amin'ny zandarma satria ny zavatra ho teneniko anao dia zao ianao ne tsy ho afaka hitsaoka dininy ho ambony ambany zay teny zay teny nanada zay ianao tsy afaka hitsaoka ary tsy ho entin'ny andro rajoelona ao anatin'ny avion zay andanany hitsaoka ianao apetrao aminy ny fanontaniana fa raha ohatra vitany andro rajoelona mamaly an'izay dia azonao atao ny déliranao fa moi je pense pour l'instant vous délirez grave là teny efa miakatra ao anatin'ny lohanao le pouvoir ary tsy fantatrao tsony hitako mihitsy ianao fa miezaka amin'ny saina ianao miteny kanefa ny zavatra teneninao tena contre mandeha à l'encontre ny zavatra tokony lozika atoananao rehetra satria raha tamin'ny 10 taona lasa fotsiny 12 taona lasa fotsiny ianao tamin'ny 2009 dia tadidiko mihitsy ny fandindizanao hoe vita ravalo dia amin'izao fotoana izao possible mety hianatra indray ny mandihy hoe vita andro rajoelona ary tsy hianatra re fa malagasy maromaro
tena maromaro, tena sahako mihitsy miteny anao zany, na izary. Hoe vity andro rajolona. Rehefa hiteny an'izay ahako hoe vity andro rajolona, de tadidio zay fa vity izy. Zaho aloha mbola tsy miteny an'izay. Fa manam-potoana tsara ianao de mbola tsy mibotsina ny lalana, tsy mbola mibotsina ny rano, tsy mbola tonga ny karbonetra, efa karbonetra manko reny zavatra mitrangy reny a. Zao ny zavatra laziko anao. Mety leo ihany koa ny ireo zandary reo e. Ary rehefa manao fanadihadiana aho de manady ady tsara mihitsy. Ary zay ny zavatra entiny eto amin'ity fandaharana Ndaosa ity. Zao a. Petrahanao mipetraka amin'ny plasin'le Begalona. Le rio ny isaky mipotra vahoaka de hafa foana le satroka, le Stetson nanaovany. Stetson manko ny fiantsoana an'ireny le satroka cowboy ireny. Ny tena tsara amin'ireny de Stetson. De manana karazany mihitsy le reny ngamba chambre anankiray efa feno hipokipoka. Isan-karazany io ny anaovany isaky ny misy lanonana. Le rio ny fantatriny zandary zao fa tranobe no ataony eny Ambohimankakely. Le rio ny hitany zandary zao fa isaky ny lahady de fiainana be eo amin'ny Carleton, self service. Le rio ny hitany vahoaka zao fa mampiada tena toy ireny pasà reny ary tsy refesy mandidy amin'ny fitondrana ny zandary. Petraha ianao amin'ny plasin'le miaramila kely, le zandary kely, le colonel kely tony hoe tena mbaleo rangahy zay fa tena alao asiana sacrifice tia de aleo hipatitaka any reo. Efa nataonareo ne zany tamin'ny 73 député. Olona ary ivelany ary no tofirin'le zandarma exprès ary zandarma ihany io. Mba isian'ny faty olona de ngia hery rajonarym-mampianina voendrikendrika hoe namono olona. Io indray nareo io. Sokona mifankahitahinana hoy le malagasy zay. Samy fantatrareo hoe samy capable nareo amin'ny resaka manipulation de masse. Miverina aminareo izy io possible mihitsy leo le zandarmareo hoe oako zay rangaha fa tena aloha asiana fivana. De tofirin'ny olona de tezitra ny olona de miboridina azy nareo. Zasa ny tena miteny anareo a. À partir d'un certain nombre de population midiny eny an-dalana tonga de mivadika any aminareo basy io. Tadidio zay teniko zay. Mivadika ary mitodika any Ambotsimoroatra io basy io. Na mety mitodika eny ninona moa ty misy anao? Ampasan'ny Sadoda sa inony ty le akaikin'Ankatso ty? Miaka-piakarana makany amin'ny mausolée iny fa le aty amin'ny avy aty amin'ny prison mandeha. Da tena miteny anao miala de an'izao fa aza miteniteny foana. Ndao tohizana indray. Hetsika ho mahaliany manamelika indrindra indrindra ny fanimbana entana, ny fanimbana fananam-bahoaka, ny herisetra na amin'ny endrininona na amin'ny endrininona na avy ny herisetra na amin'ny endrininona na amin'ny endrininona. Adinonao ve raha matoto iny fanakaramana gros bras teny Tanjombato de natobiko io tato Korondrano efa manjatony ny fanenjehana an'ireto olona pro Ravalomanana zay niaroarany Ravalomanana teo. Adinonao ve ny fandefasana misile any amina palais d'État nataonareo? Rokety moa fa tsy misile tamin'izany, rokety. Ka natonga ny Ravalomanana nitsoaka. Adinonareo ve zany? Menace isa-tokantrano nataonareo, nasianareo lokomena isaky ny tokantrano zay pro hoe tony mpandokandokany Ravalomanana. Adinonareo ve zany? Sa rehefa hoe ataon'ny hafa de makarary fa rehefa ataonareo de ohatrany hoe mihinana mofo dipaina sy dobera miaraka amin'ny saumon. Tonga ty ny fotoana Ramatokely araky ny teneniko hoe samy mizaka ny vokany arakaraky ny safidy zay atao. Raha tamin'izany andro any teny taminao hoe ny andro rajolona ny lany io fa tsy haharitra. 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 Fa tsy hahar
taky ninona ny vavanao tamin'izay mba ino ihany ny tenin-joky fa eo tsika izao. Tsy ho afabela amin'iny faty, amin'iny razana ny tanora maty tany Tamatavy iny nareo. Tsy ho afabela amin'iny nareo. Ary taddio fa rehefa Tamatavy izany koa mihetsika, tsy zakan'ny tsena izay mety ho fitotona eo. Raha ohatra zao Tamatavy mahay mifanaraka amin'ny hetsika ao Antananarivo dia tokony mihetsika koa Rapitso, tokony handeha koa ny amin'ny fianarana. Fianaran-tsoa izany no tiako tenenina satria any koa tena mangididy be. Misy an'itondry Kristina sy ny karazany, fa na izany na tsy izany misy an'ny Mateo rany, misy afaka manao ny hetsika izay tokony atao. Tohizana kely ihany ilay deliranao, ndao. Nizana avy amin'iza izay nitranga tamin'iny omaly iny, na ny tao Tomasina na ny ninona ihany koa hoe nandoroana pneu nanaovana etreketraka zany. Mbola vao pneu nidoran'ny mpianatra dia miera plus 3. Fa izaho miteny anareo, teny anao ampotsotra miala fa mety ny fifankatiavanao ny vadinao mihitsy mety ho doran'ny olona raha tsy efa may. Tena miteny anao fa ho sahirana nareo satria ity indray mitoraka ity mahamay be ity. Mahamay be ity, non seulement le misy an'ilay frustration an'ilay mpianatra, frustration an'ilay vahoaka, fiakaran'ny vidim-piainana noho ny effet papillon. Mba mianatra anao dia teneniko an'izay effet papillon izay, dia teneniko anao hoe irréversible io zavatra io. Fa rehefa tonga ny fotoana, mbola manam-potoana ho ahy ianao, fa rehefa tonga ny fotoana hiteny aminao hoe vita i Andry Rajoelina dia miomana fa tsisy fika intsony amin'izay fotoana izay. Tohizana indray. Ny amin'ny université hafa. Ny zavatra tiako ambara aloha aty am-piandohana dia ny hoe tsy misy fitakiana na kely aza manamarina ny fanaovana herisetra. Tanareo amin'izany adiny mikiala kely ity mihitsy ny zavatra nataony tamin'izany andro. Tsisy fitakiana ozy izy ahafahana tsisy fitakiana vita amin'ny alalan'ny herisetra. Orehoy filoham-pirenena lanim-bahoaka anie izany Marc Ravalomanana izany tamin'izany androny. Filoham-pirenena lanim-bahoaka anie izany Hery Rajaonarimampianina izany tamin'izany androny. Vitanareo ny nanakorontana ny 2009, vitanareo ny nanakorontana ny 2018. Dia ianao ve niteny hoe tsisy olana tsy voalamina ho voalamina ao anatin'ny korontana? Je pense que nareo ny expert amin'izany mpanakorontana ary nanam-potoana amin'ny malagasy nianatra an'io. Nanam-potoana amin'ny malagasy nianatra amin'ny fanakorotanana izay ataonareo io. Ka lasa expert ilay malagasy amin'izao fotoana izao. Nareo moa miantitra. Miantitra nareo satria raha ny teny ange Andry Rajoelina mba hampisehoan'ny olona ny feanao, zangany teny hoe ranjo. Hitanareo amin'izay mandray vilany nareo. Dika izany hampisehoan'ny olona ny feanao, mba ho hitan'ny olona sportif ianao, bermidandra iny nanaovana. Mandray vilana foana nareo. Za tsy miteny hoe ranjo. Mba hampisehoan'ny masoandro, mba ho hitan'ny olona hoe izany président malagasy izany sportif hampisehoan'ny olona ny feanao, fa za fenina ilay volo-tongotra be. Bermidandra iny nanaovana. Tiako tenenina aminao mandray vilana foana nareo amin'ny zavatra izay ataonareo, ka dia miala tsiny fa ao tafiditra ao anatin'ny kanalina nareo. Ny fanaovana herisetra. Ray voalohany izay ary faharoa indrindra ihany koa tsy misy fitakiana azo anatin'ny korontana izany, fa ny fanaovana ny fitakiana. Hitanao izay, tsy misy fitakiana ozy azo ao anatin'ny korontana. Fitondrana roa tompoko no nadabokareo ary nataonareo nitotona tamin'ny tany. Ratsy nahitandrina nga Hery Rajaonarimampianina
nanaiky ny tenin'ny ray aman-dreny nanaiky ny feon'ny fahendrena dia tafiditra kanalina tao anatin'ny herisetra takany tamin'ny 2009 faly ery manko nareo tamin'izany andro rehefa nitomany le olon-dehibe rehefa nitomany le filoham-pirenena fa tsy fahatratrareo averiko ihany tamin'ny ory io any tonga saina hoe manam-panahy le rangaty fa averiko aminareo io no iverina aminareo amin'izao fotoan'izao ranomason'olon-dehibe reny tsy mbola nanakorontana anareo akory ary rajonary mampianina dia efa jereo ty mahazo anareo mbola tsy nahetsiketsiny akory le paiso le azon'le paiso an'rinareo dia efa eo nareo paiso petakorona mihitsy anatoly ho avy ny mangidy kokoa tsy ho zakanareo ny amin'ny zavatra io ty izao kely farany raha mbola misy kina raha ara-pomba demokratika ny resantsika dia tsy maintsy anatina filaminany zany lalatiana rakoton-drazafy no miresaka demokrasia amin'ny malagasy amin'izao fotoan'izao raha tena tia resaka demokrasia ianao raha matoa kely dia asio zesta aloha avy aminareo meo amin'ny miara-manonja ambojatovo zay ny démocratie voalohany indrindra autrement c'est mieux que vous vous taisez parce que vous parlez pour ne rien dire parce qu'en fait zany zay ihany zay quelques secondes zay niraisiko tao anatin'ny teninao sendra tonga teo amin'ny kiparazara ary io dia hoy aho hoe ary miteniteny foana kialakely iny tout ce que vous racontez ça saoule ça dépasse les limites ianao ho avy anampitamby an'le malagasy nefany vao mainka ianao mahatezitra an'le malagasy mba horay Freedom! Oh, that's freedom! Ianao totomika
Saotra ary a eto dia hiresaka momba ny vaovao avy any Afrika Atsimo tsika avy any Afrika du Sud momba ny volamena. Araky ny teneniko aho hoe rehefa tsy namoaka dia tsy nahita intsony nareo le miteniteny le kevokevoka hoe 36 millions de dollars, 36 millions d'euros, 200 000 dollars, source après de l'enquête sy ny karazana. Foronina daholo ty atsangatsy amanorana rehetra ty. Bon, zao ara ny vaovao zany a. Tokony ho fantatritsika aloha zany a fa misy procédure maromaro any a amintsika miteny zao. Procédure voalohany a dia ilay fisamborana ary natratrarana an'ireto malagasy telo lahy anankitelo passeur mitondra volamena 370 kilao. Ary rehefa tratra izy ireo dia niconfisqué ny fitondrana ny autorité sud-africaine ny volamena, izy telo ihany koa natao mandat de dépôt. Ka dia nisy procédure nataon'ny fitondram-panjakana malagasy karazany hoe nitory ny fitondrana ny autorité sud-africaine eo amin'ny fitsarana sud-africaine zany amin'ny resaka restitution de volamena aloha voalohany ary ny extradition izy telo lahy reto faharoa. Efa nazavaiko hoe ny avocat andreo tamin'izany dia Soboko zay ny anarany dia naka avocat anankiray indray moa ilay fanjakana malagasy zany izay Yeti ny anarany amin'le procédure amin'izay zavatra izay. Fa entre temps tokony androany 19 zany no hoe tokony hisy plaidoirie na ohatra hoe fanazavana mandeha amin'ny enquête au fond zany ny zavatra nitranga tany ny fitsarana tany Afrique du Sud. Fa entre temps ny fanjakana malagasy na ireto izy telo lahy nanao procédure en civil procédure civile zany momba ny arrestation zay nataony hoe arrestation illégale dia ny attaqué ny fanjakana sud-africaine indray ry zareo.
Ka eto zany no tsy ampy amiko ny vaovao hoe ny fanjakana malagasy ve no nitory hoe arrestation illégale no amin'izy telo lasa ity orinasa parpea gold sa izy telo lahy. Io zany tsy mazava fa efa nirava-tolo moa ny mpiasa dia tsy azoko intsony ny vaovao momba an'izay fa de voatery nahembotra amin'ny 3 martsa indray zany ny fitsarana momba ny enquête au fond ny momba ny restitution sy ny extradition an'izy telo lahy. Fa ny zavatra nitranga aloha zany dia naverina ny ampigadrana indray, naverina natao mandady dépôt indray izy telo lahy. Inona ny zavatra azo raisina ao anatin'izay zavatra izay? Tena manao izay faraherin'ny mihitsy na ny fitondram-panjakana malagasy na ireto izy telo lahy na ilay parpia ahafahana miala madidy io any Afrique du Sud amin'ny zavatra mitranga. Kanefa ny force est de constater tsy mihetsika ary tsy anaiky ny anaiky fotsiny hoe averina aty Madagasikara na omena amin'ny parpia gold io volamena io na izy telo lahy koa ho avototra fotsiny satria amin'ny 3 mars io zany dia hiresaka momba ny caution ihany koa satria nangataka liberté provisoire avec paiement de caution izy telo lahy zany. Eo zany tsy fantatra hoe ohatrinona ny caution mety ho aloha amin'izay fotoan'izay fa ny zavatra fantatra aloha raha ny fivoriana sy ny zavatra nitranga ny fampiresahana tamin'ireto lasa ohatran'ny hoe mpiara-miasa moa amin'izao fotoan'izao na correspondant mihitsy dia tsy vonona hiroso any amin'ny liberté sous caution ny fanjakana sud-africaine ho amin'reto passeur malagasy reto satria ilay zavatra tena tsy afenina fa mifono lainga ary lainga io dossier io. Tsy mahamenatra an'ilay fitondram-panjakana malagasy ny mandainga ary tsy mahamenatra ihany koa an'ilay société parpia gold ny mandainga. Sahany fotsiny izao no miteny hoe mpiasany ireto izy telo voasambotra kanefany ireto olona voasambotra voalohany tamin'izany ireto olona voasambotra ireto anankitelo voasambotra tamin'ny audition natao tamin'ny voalohany tamin'ny enquête dia nilaza fa tompona andraikitra tanteraka izy satria miasa tena ary an-dralahy io volamena io ary tsisy tompony. Tiako tenenina amintsika zany hoe miezaka ny anambaka sy hamitaka amin'ny resaka procédure pour gagner du temps angamba ny tsy fantatro na pour gagner quelque part fa ny zavatra fantatra dia zao amintsika miteny zao na efa atao hoe tapa-bolana izay dia efa fantatra hoe iza no tena tompon'ny volamena io marina. Ary efa nilazaiko tamintsika teto karana eny Tsaralalàna no tena deba amin'io ary mpiara-misaika amin'io karary ny mahavoky eny. Ny conséquence an'io zavatra io dia zao tsy hisy ny vary mora amin'ity volana janvier non février mars avril ity. Tady fika mafy ry zalahy andehanana tsy mandalo any Afrique du Sud tsy fantatra hoe ahoana ny teknika na ny taktika izay ho ataony fa raha ny heno aloha dia efa misy avion jojo pile be ao amin'ny Angara ao Ivato ao. Izay ny ilaiko fiaraha-miasa amintsika lanceur d'alerte alaivo sary dia alefaso aty inona caractéristique an'ilay avion dia fantatrika amin'ny enquête izay tokony ataon'ny investigateur dia avaiza ny vola ary iza no nandovo vola ohatrinona ny vidiny fa tsara ho fantatry ny vahoaka malagasy zany. Izay ny amin'ny Afrique du Sud tsy dia misy resaka be hoe ahoana fa araky ny teneniko
aza matahotra isika fa tsy omeny fanjakana sud-afrikana any andrelajola mihitsy io volamena io. Araky ny teneniko atsika hoe aza matahotra ihany koa tsika fa raha mbola hoe zany Emmanuel Macron zany no mitondra ny Frantsa, tsy omena ny andrelajola mihitsy Niger Parsa. Ireo tsara ny zavatra ataony amin'ireny artikla amin'ny La Gazette ireny. Ny fitondran'ny Andry Rajoelina no tsy mahavoa, ny fitondran'ny Andry Rajoelina no mitifotr'olona. Dia lazainy fa ny impérialisme frantsay no ambadiky ny mpianatra na ao ambadiky izao mouvement izao. Diso tanteraka izany ary izany vao mainka hapotika an'zareo. Fa dia izay aloha ny androany, avelao handray vahiny ary mandefa arahaba sy inte izy teo fiononana, fizarana fiononana ho an'le fianakavian'le mpianatra maty tany Tamatavy. Raha misy azo hifanampiana aza misalasala ny fandefasana ny razana sy ny karazany, fantatrareo ny azahoana asy amin'ny ratanamiko dia manondraty eto fa dia valiako amin'ny fotoana aingana. Hitako miantso ny fianakavian'ny Berija teo. Ho antsika rehetra mila manampy amin'ny Berija ihany tsika satria ohatran'ny hoe miangatra tsika raha ohatra tsy manampy amin'ny Berija, misika kama zany satria tsika ny tena marina dia ohatran'ny hoe kamboty Berija, ohatran'ny nanadino azy daholo ny mpitolona rehetra, nefa ny tena teneniko anareo navita be zany tovolahy zany. Navita be zany tovolahy zany. Ka mba miangavy atopoko raha ohatra nareo hisy hanampy na ohatra hoe hisy hanome fanomezana ho an'ny Berija fa tena sahirana izy hoa, dia manondraty eto dia omeko anareo ny haimbola, ny mamany sy ny anarany anabaviny ohatran'izany. Manondraty eto, miantso nareo teo fa za efa anaty émission ka dia miala tsiny tompoko. Zay ary aloha fa hifanao velomitsika, nahatratra adiny iray sy fehefany ihany tsika na izany na tsy izany. Andao hifanao veloma. Olona tsaiky mihitsy nareo amin'ity ranondrosy ity, dia amin'izay nareo fantatrareo tsara fa en fait ny zavatra atao androany no miverina ara-pitsiny fa ny gravy miverina amin'ny fomba ratsy ilay izy ho an'ilay olona nanao azy tamin'ny fomba ratsy ihany koa tany aloha. Ka rehefa ratsy ny zavatra ataonao dia ratsy ihany koa no mivaly aminao. Ndao ary ratsy zany hoe mangala-bato zany, ratsy zany hoe manevateva olona zany. Ndao ary. Raha izao aloha nareo vadian'ny rosy ny ray mandeha tena ny tenanareo vitinareo. Ary za mino fa tsy lavitra zany. Satria tsisy bobleu mihitsy anao anatin'ilay gouvernement. Tsisy bobleu na hatrany amin'ny Sénat. Inona zany ny antony hirivan'ny rosy anareo? Raha tsy havitenareo akory rehefa misy mariazy ny zanakareo, manavakavaka fotsiny nareo. Amaizena gandonawanim ulambarata araimtadim irachutirai nuatomiandu irachutizai mankaerifu aizanisi sabo natisava aizanisi aisi natiyazava Avera wapsaiwabe Abelu tungani Olana, go go go. Avera wapsaiwabe Illa tsakani wurande mama. Avera wapsaiwabe Olana betis bona, yeah. Avera wapsaiwabe Andra pata pintona, yeah. Avera wapsaiwabe
calcalisé. Yeah, yeah, yeah. Dei savara espalo. Kunjunguna ifena nawani akundauna zonu tadidi ila tutira ruwa turano ila tutisai ila tuisa pura mata kamela wito silitano naisi defada Avera waksa wape Avelu tungan Olana. Avera waksa wape. Illa takani wurane mama. Avera waksa wape. Alerjana hanavana. Yeah, yeah, yeah. Avera waksa wape. Aveli tang saitaga. Yeah, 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 yeah. Avera waksa wape. Utengantika irairize yeah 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 Avera waksa wape Ide isavara ismalo Veloma daholo ary averiko amin'ny teo raha ny satroko, ny kasketiko, fa dia mandram-piona vive les bleus, les beaux bleus, mandram-piona.